Mifanindran-dalana amin'ny fivoriam-ben'ny tompon' andraikitra ambony eo anivon'ny tafika, manatanteraka ihany koa ny zaikaben'ny fikambanan'ny vady miaramila na ny fivamia. Mijoro manerana ny nosy ny fikambanan'ny vady miaramila na ny fivamia ary omaly ny toy androany ny zaikabe izay nandraisan'ireo vady miaramila avy amin'ny faritany enina. Nambaran'ny ramatoa Rabenay Voarivelo Vololona vadiny lehiben'ny etamazory ny tafika fa natao fampiraisana ny vady miaramila ny zaikabe toy izao. Nosokafana amin'ny fomba ofisialy ny zaikabe ny fivamia voalohany. Natao izao mba ho fampiraisana ny vady miaramila manerana ny Madagasikara. Ny tanjonay amin'ity zaikabe ity moa dia mba hampivoatra ny vady miaramila satria efa nanomboka izany fivandrafitra dia miova koa izay mba tokony hanaraka izay fivandrafitra izay satria andeha any amin'ny toerana sarotra ny vadinay dia tokony hahazakan'izany fanendrena izany izay dia efa miomana amin'izany aratsaina amin'ny lafiny rehetra. Natao koa izao zaikabe izao mba ho fampiraisana satria faritra enina manerana ny Madagasikara izany no ao anatin'ilay fivamia izany hoe mitsangana ny fivamia nasionala ankehitriny dia izay ny sian'ilay zaikabe mba hampiray anay. Ny zavatra ataonay eto izany dia misy ny fampivavahana ankehitriny, misy ny famelabelaran-kevitra izay mitondra ny lohahevitra hoe vady miaramila mpitarika sady lohalarana amin'izay atao rehetra. Dia ao koa ny teny soratra masina araka ny tantara faharoa toko voalohany andinin'ny fahafolo manao hoe omeo fahendrena sy fahalalana hitaritako ireto vahoaka ireto. Misy dikany maro nahatonga anay akan'izany lohahevitra izany satria mila lohalaharana tokoa izay amin'izay rehetra ataonay. Ny vady miaramila izay anisan'ny mandray anjara ihany koa amin'ny asa fampandrosoana ary anisan'ny varotra fampiratiana no tanterahana nandritra ny zaikabe no tanterahana teny Betongolo nentina nampisehoana ny asa tanana sy famoronana samihafa vitan'izy ireo. Ankoatr'izay, nisy ny fifaninanana ara-panatanjahantena toy ny basket sy ny zumba niarahan'ireo vady miaramila nandritra ny zaikabe fivamia.